Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany Kafitsony, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. LPG vous garantit des résultats corps et visage 100% naturels. En exclusivité chez Silhouette Institut, enceinte Tana Waterfront, un module. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Fantar Vuka Natura, Isanufkar Navamni Zafka, si peur de carité. Natura, le meilleur de la nature. Soka Vitre, magasin Baolay, Silhouette Institut, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, nature, manultro anao ny vaovao. miditra antsehatra mampandany kandidany HVM ny miaramila amin'ny alalan'ny fampidirana anaty lisy mpifidianana ny zazavao amin'ny toerana samihafa voasaza ny lalàna ny lehibe ny distrika PDS sy ireo mpiasam-panjakana ambony toy ny chef Zapa ny chef Cisco ary lehibe ny fokontany manao fampelezan-kevitra hoy avy eo anivon'ny ministeran'ny atitandy ny zava-misy maro ireo pomba ny fitondram-panjakana no voapanga ho manararaotra tahaka ny bangamy alina ankehitriny. Karapanondro dia ampy afana mifidy amin'ny fifidianana be ny tanàna anjoma izao ny ministeran'ny atitany efatrandro mialohan'ny fifidianana mbola misavoritaka ny anivon'ny fokontany izay milaza fa miandry ny toromarika farany avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny senita ampanibetsaka amin'ny lisitra fanampiny ihany koa no mbola tsy tafiditra amin'ny lisitra ofisialy ho an'ny fokontany sasany. Nanomboka ny fitsiriana sy ny fanadihadiana ny antota-taratasy sy safidianana izay ho tale jeneraly vaovaon'ny kompania Air Madagascar tsy fantatra ny isany ato anatin'ny telo volana ny valy izany manjavozavo kosa ny momba ny politika mpanarenana sy ny toy n'ilay audita voalaza fa ho tanterana momba ny orinasa-mpanjakana vao nivoaka vanim-potoan'ny krizy ity. Iray tapisararisambolana ny vola lany tokony fiara fitateriny iray amin'ny fikojakojana ny fiara manoloan'ny faratsian'ny lalana eto an-drenivohitra ny rosor ny amortisseur sy ny pneu ny voa mafy matetika mandina ny iray miliara ariary kosa ny sisan'ny vola ampelantanan'ny ministeran'ny asa vaventy natokana ho an'ny fanampenana ny lavaka eto Antananarivo. Iazo any Cameroun rampitso ny filoha nigériana metraka paikady adiana ny vondrona Boko Haram mampitombo ny fanafian'ny Boko Haram manodidina ny faritra Tchad ato anatin'ny volana maro saika isan'andro izany izay nakany izy ireo zaza amam-behivavy ankeriny andindiny zavatra. Fampandrosoana mirindra ny faritra tsirairay fampandrosoana ifotony iadina amin'ny fahasahiranana fangaraharana amin'ny fitantanana kandida vonina sy mavitrika no atolotry ny malagasy miara-miaingy ho antsika sy ho an'ny firenentsika noho izany iombona isika hiara-iaingy hiara-anometanana azy ireo amin'ny fanatodisana izany drafitra matipaika izany ka androtsaka ny vato malagasy miara-miaingy amin'ny raika amin'ny 30 jolay ho avy izao malagasy miara-miaingy ny toko fitaka fa ny ataony ho hita. Tililay fotoana nandrasantsika Fiona be miaraka aminay ny lalao ara-valimanana ny alarobia 7 jolay eny amin'ny kianjantsika Manozato manomboka amin'ny 10 maraina iarahana amin'ny Lola Bodo Ambondrona sy mpanakanto maro hafa ny alarobia 7 jolay eny amin'ny kianjantsika Manozato manomboka amin'ny 10 maraina tongava maro fidio be ny tanàna Antananarivo iny laharana fahaenina lalao ara-valimanana samy manao fanambianarana ny Antananarivo. Famirenana ny asina maha-olona eo amin'ireo tena sahirana sy ny tsy manan-kialofana fa mahana ny olana amin'ny famatsiana rano fisotro madio ho an'ny mponina eto an-drenivohitra.
fijerena ny trano honena ny mpiasan'ny komuna ny Antananarivo renivohitra. Feny erijika ho an'ny rehetra, fandravantsika ny tsy fitoviana, tsy fametrahana intsony ny ambony sy ny ambany tanàna, fitovizan'ny rehetra, tsy hanavahana fiavinana saranga. Mba ho reharehantsika rehetra ny monina eto amin'ity tanàna n'Antananarivo malalantsika ity, mendrika ny marenivohitra azy. Tanàna mivoatra, tanànako, tanànanao, tanànantsika afaka. Ny kandida Mirana Rajona dia faly manasa ny vahoaka nankadikely lafy anatrika ny faradoboka izay ataony ao amin'ny fafikirian-kadikely ny alarobia 7 Jolay amin'ny 12 ratoandro. Anafana ny fotoana tsy liva! Tongava maro ary hiara entana Mirana Rajona laharana fahavalo. Tsy misy fidipidirana. Bentanana mapa miaraka amin'ny président Yandro Rajoelina fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Ansirangana tsy magnavaka miara-miainga hagnatsara ny hoavy. Candidat numéro 13. Candidat numéro 13 mavita azava ko abe tsy azovy zegny fa Dominique fahaiza miasa sistambazotra ampandroso ny tanàna. Izy Dominique Rakoto laharana fatelobin'ny folo. Ke amin'ny 31 juillet io atsika jiaby miara-miainga mandatsika numéro 13 ao amin'ny bulletin tokana. Candidat numéro 13. Ho antsika eto amin'ny commune Talatamaty andeha hirohatra marobe isika hifidy ny lisitra ny antsika mitondra ny laharana voalohany tarihan'ny Dr Rato tany niazo fa safotra ny mila ndeha avozona ny fivampitokisana efa nisy tamintsika antsika ny atsika ka arovy sy fidio vonona ny anatsara bebe kokoa ny zava-bita marobe i Dr Rato sy ireo pray lisitra aminy koa tokana ny safiditsika dia ny lisitra ny antsika laharana voalohany miloko mavokely fotsy manga izay tarihan'ny Dr Rato aza miala amin'ny antsika io ka fidy itsika. La technologie d'éclairage du TV LED Changong est la plus avancée du marché. Full HD, ultra fin, ultra complet et design. Le téléviseur LED Changong ouvre les portes du cinéma 3D dans votre salon. TV LED Changong, la meilleure TV à Madagascar et dans le monde entier. Baolai, toujours meilleur. Soc à vitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle, Soc à vitre en Outapenac, 020 22 682 28, 033 11 256 63, Soc à vitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. Regardez-la. Mais dites, vous préférez quel produit pour vos cheveux et votre peau? Pour moi, des produits à base d'ingrédients naturels. Moi, des produits accessibles et qui sont bons. Mais aussi des produits de qualité efficaces. Retrouvez tout ça à travers les produits Natura. Pour vos cheveux, un mélange d'huile coco et d'huile d'olive afin qu'ils deviennent brillants et doux. Pour votre corps, une association d'huile coco et d'huile d'amande douce pour détendre vos muscles et hydrater votre peau. Nouveau, Natura, huile de beauté karité, soin pour les cheveux, le visage et le corps. Natura, le meilleur de la nature. Avec la technologie d'amincissement par l'hypomodelage, vos graisses disparaissent, votre silhouette raffermie et resculptée et votre cellulite lissée. Les soins Undermolite comblent et lissent les rides, raffermissent et redensifient la peau,
redessine l'ovale du visage. Sans douleur, sans chirurgie, la stimulation cellulaire LPG vous garantit des résultats corps et visage 100% naturels. En exclusivité chez Silhouette Institut, enceinte Tana Waterfront à Moudvoun. Ny hazo ny vaniko lakana, ny taninandriny ny tsara. Ny orinasa Madagascar Évolution Immobilier dia vonina nome fahafa-po hanao an-trano an'izay mikasa hividy tany. Toerana maro azo isafidianana no atolotra ho anao amin'izany, toy ny eo Amboanjobe, Bevalala, Ambatondrahavavy, Jangaina, Antsahamashifosa, Manandrina, Ambohimanga. Maimaimpona ny fitsidiana ary mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Raha mila fanazavana fanampiny ianao dia aza misalasala miantsona laharana 033 21 099 06 034 14 099 06 na 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Encore du bourrage, j'en ai marre. Quelle perte de temps. Et savez-vous qu'un bourrage vous coûte 2 à 3 minutes de votre temps? Vous voulez une solution? Utilisez Navigator. Le papier extra blanc avec 99,99% sans bourrage. Pour un papier standard, il y a 5 bourrages par 10 000 tirages. Navigator n'en est qu'à 1. En plus, il économisera 7% sur votre consommation d'encre et tonnerre. Navigator. Économisé par la qualité. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo à Patsakan, vous propose les modules suivants. Secrétariat de direction, bureautique informatique, filière, gestion et management d'entreprise, commerce international et opérations douanières, commerce force de vente. Rentrée vague 2015, 24 juillet, 25 septembre et 27 novembre. Avec des professeurs qualifiés. Écolage abordable et 0 arrière de frais généraux pour les 30 premiers. ISA, l'O3E 30 bis à Patsakan, derrière Knaps à Peflo. Contact 034 16 678 21 033 81 594 33. Vacances mlai, ararot ni illimité night, illimité daol ni SMS. Signante. Best friends atel safidinao mandritra ny ala tontolo amin'ny 5 ora alina hatramin'ny 1 ora maraina amin'ny vidiny arivo ariary TTC monja azo ianga amin'ny 224 étoile 3 milay miamanja ny vacances miaraka amin'ny Orange, miamanja ny tontolo miaraka amin'ny Orange. Fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra kolo miarahaba tompoko lahy miarahaba tompoko vavy manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Fampahafantarana avy hatrany avy amin'ny ekipa ny sampana fampahalalam-baovao avy eto amin'ny Kolo TV sy ny Kolo FM manizoma raika amin'ny 3 Jolay 2024 arahantsika mivatana ny fivoaran'ny raharaham-pifidianana. Nisy ny fampitam-baovao avy amin'ireo mpanao gazety samihafa avy any amin'ny faritra sy ny manodidina ny renivohitra ary isy ihany koa ny fampitana ny vaovao rehetra mikasika izay fivoarany raharaham-pifidianana izay. Anboatsika ny fampahalalam-baovao avy hatrany ny lafiny politika voasazy ny lalàna ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony manao fampielezan-kevitra hoy ny avy eo anivon'ny ministeran'ny atitany androany ilehiben'ny district ny PDS sy ireo mpiasa mpanjakana ambony toy ny chef ZAP sy ny chef Cisco ary ny lehiben'ny fokotany izay efa natongavana tatitra fa manao fampielezan-kevitra ho an'ny kandida mpanjakana ary miady ho an'ny fampandaniana ireo kandida mpanjakana ireo nambarana avy eo anivon'ny senita kosa indray fa mety ho tonga hatramin'ny fampidirana ponja ny fanikan-dalàna amin'ny fifidianana tahaka izao erinirina rabary.
raha ny tatitra nandritra izay fotoana nanomanana ny fifidianana izay rehefa misy ny fandikan-dalàna isan-karazany ataon'ireo mpiasa-panjakana ambony eny amin'ny faritra amin'ny fampandaniana kandida iray. Ny kandidan'ny lisitra HVM no tena voaresaka matetika amin'izany ary misy hatrany ny tsindry samihafa ao anatin'izany rehetra izany. Taorin'ny fanoloana lehiben'ny distrika ny fanoloana PDS izay re ankehitriny fa manao izay hampandaniana ny kandida-panjakana dia eny ihany koa fa manao izay fomba fiasa tsy ara-dalàna izay ihany koa ny tompony andraikitra ambony ao anivon'ny fanabeazam-pirenena. Na fomba hoana tsy afaka manao fampelezan-kevitra ireo mpiasa-panjakana ambony ireo, hoy ny sekretera jeneraly ny ministera ny atitany. Raha ny lehiben'ny distrika manokana ny resantsika dia ireny zany le antsoina hoe mpiasa-panjakana manam-pahefana na fonctionnaire d'autorité ary voararany lalàna tanteraka ny fanaovany fampelezan-kevitra. Tsy hoe zany hoe maka fialan-tsasatra izy dia afaka aminao fampelezan-kevitra, tena tsy afaka aminao fampelezan-kevitra mihitsy ireny solo-tena-panjakana ireny. Ny PDS sy ny membre ny délégation manokana zany eny anivon'ny commune dia tsy afaka manao fampelezan-kevitra. Izany zany dia ny fanaovan'zareo reny fampelezan-kevitra dia midika ho fandikan-dalàna. Maro amin'ny mpanara-baovao sy ireo kandida ihany koa ankehitriny no manany amin'ny isin'ny alabato-goavana amin'ny fifidianana ho avy io. Isan'ny ahiahin'ny olona ankehitriny ohatra ny mety isin'ny fanaparitahana bileta tokana efa voatsipika mialoha ny anaran'ny kandida asaina fidiana. Eo ihany koa ny fanoloana ny fandraketana atsoratra na ny procès verbal izay efa voafaritra mialoha. Mikasika ny lisitry ny mpifidy izay mbola ahitana olana hatramin'izao dia maro ny manahy ny amin'ny mety isin'ny fisandohana amin'ny mpifidy. Io ihany koa ny fisandohana eo amin'ny atao-taratasy ampiasaina amin'ny fifidianana. Efa nisy tatitra mikasika izay tsy fanaran-dalàna izay tena nivon'ny senita saingy mikasika ny bileta tokana kosa dia nilaza izy ireo fa tsy misy atahorana ny amin'ny isiny izay fisandohana izay. Ny mikasika an'le bileta tokana ho ampiasaina mandritra ny androm-pifidianana dia marihako tsara aloha fa tsy le bulletin spécimen efa eny ampelantanan'ny candidat ka mety efa nampiasaina nandritra ny fampelezan-kevitra no ho hitatsika any amin'ny bureau fandatsahambato zany amin'ny andron'ny fifidianana. Tsy azo atao photocopie zany fa raha vao atao photocopie dia avy hatrany dia hita hoe misoratra hoe copie eo amin'ilay copie photocopie atao zany. Raha ny voalazan'ny lalàna mifehy ny fifidianana ankoatra ny fanafoanana ny vaton'ny kandida mandika lalàna dia mety ho tonga hatrany amin'ny fampidirana ponja sy fandoavana lamandy roa hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ny fandikan-dalàna sy ny osoka amin'ny fifidianana. Na dia efa nisy aza izay fitarainana voaray izay tsy mbola nisy fanadiadiana na sazy rehefa nahazo ireo izay fantatra fa nandika lalàna tao anatin'izay fanomanana ny fifidianana izay. Fa miditra antsehatra amin'ny fampandaniana ny kandidany antoky eo amin'ny fitondrana kosa ny miaramila ny zavamisy etsy amin'ny 540 kilometatra miala ny renivohitra mianatsimo any amin'ny kominy Bongatsara. Araka ny loharanom-baovao avy any amin'ny fokontany maromaro eny an-toerana dia rehefa andro vitsivitsy izay fa nisy ny fikasana ampiditra miaramila hatramin'ny 500 lao ao anatin'ny lisam-pifidianana. Tsy nijanona ho an'ny komina amin'ny njotra mianatsiminy ihany nefa izany androany ihany koa naneho ny ahianiny avy ao amin'ny kominy Talatany Volonondry rehefa nahare avy amin'ny lehiben'ny fokontany maro fa misy miaramila 200 lahy ka sain'ny kandidany mpitondra ho ampidira ao anatiny izany lisam-pifidianana izany. Fanampanazavana avy hatrany. Fa ny zavatra mampitebiteby ny olona amin'izao fotoana izao ary natongavana fitenenana aty aminay fa ao amin'ny fokontany anankiray ao atao hoe any fahamaro dia misy toerana anankiray izay atao hoe candidature izy io ary amin'izao fotoana izao dia misy miaramila mandatony manao formation ao. Dia tafaresaka taminay ny président fokontany fa misy fikasana ampifidy ireo miaramila ireo. Efa niezaka ihany izay nanontany senita tamin'ity maraina ity satria misy senita solotena senita nandalo taty aminay dia namaly mazava moa ny solotena senita hoe tokony possible zany zavatra zany satria raha tika malala araka ny fanazavana ombenombeny fa zay olona recensé ao amin'ny fokontany ihany no tokony afaka hifidy ao fa tsy olona mandalo. Fa ny mampatahotra ny olona mantsy dia hoe omena ordre de mission reo olona reo zany ve mety ho azo atao zany zavatra zany. Nefa ny raha ny fahalalanay tokony olona izay nisoratra talohan'ny mois d'avril ihany no afaka mifidy ao na izy afaka maka ordonnance ihany koa.
Zava-misy ihany koa ao anatin'izay tontolon'ny fampielezan-kevitra izay hatrany saika avy amin'ny lafivalon'ny nosy ny fitarainana araka ny vaovao rainay avy any amin'ny komina ambanivohitry Manja dia terena anao propaganda ny mpiasa-panjakana rehetra toy ny mpampianatra sy ny mpiasan'ny ministeran'ny fahasalamana ary dia terena tsy maintsy manohana sy miditra ho mpikamba ny antoko HVM avokoa. Misy kolonely misotro ronono izay mitonona ho jeneraly ary mpanolotsain'ny praiminisitra no mitarika izany any Manja araka ny loharano baovao izay voarainay avy any an-toerana hatrany. Mbola eo amin'izay tontolon'ny fifidianana izay hatrany tsy voatery manana kara-pifidianana ny olom-pirenena iray vao afaka mifidy fa ny kara-panondro dia ahafahana manamarina ny maha olom-pirenena feno 20 taona mananjo hifidy azy. Tsy maintsy mirakitra ao anatin'ny lisam-pifidianana kosa nefa ny anarany mba ahafahany birao fandatsaham-bato mandray antsoratra ny fanefan'ny adidiny. Efatrandro mialoha ny fifidianana, maro amin'ireo fokontany no tsy mbola naharay ny lisam-pifidianana. Ampahany betsaka amin'ny lisitra fanampiny ihany koa no mbola tsy tafiditra ao amin'ny lisitra ofisialy ho an'ny tany sasany fanadiadiany ny Andro Andrinarso. Lisam-pifidianana efa tamin'ny taona 2014 nantanterana ny fifidianana filoham-pirenena tamin'izany fotoana no ampiasain'ny fokontany maro amin'ny distrika Navaratrano amin'izao fotoana izao. Ho an'ny fokontany Masinandriana manokana izay notsidihana androany, miisa 770 ny mpifidy tamin'izany fotoana izany. Lisitra fanampiny miisa 270 no nalefa ny fokontany teny anivon'ny Senita nanomboka ny faran'ny volana Desambra nanavaozana ny lisam-pifidianana ka hatramin'izao. Tsy misy afa-tsy 50 nefa no kara-pifidianana voarain'izy ireo hatramin'ny androany hantanterana ny fifidianana amin'ny faraiky amin'ny 30 Jolay ho avy izao. Manany amin'ny siny mpifidy mahazo karatra kanefa tsy mirakitra ao amin'ny lisam-pifidianana ny anarany ihany koa ny eo anivon'ny fokontany noho ny lisitra izay tsy mbola voarain'izy ireo hatreto. Miankina amin'izay lalàna midina any. Ohatra misy olona tsy manana kara-pifidianana nefa izy atao anaty lisam-pifidianana dia kara-panondro no entiny mifidy. Tsy maintsy manana karatra izany aloha satria misy olona izao eto aminay ny ankabeazany olento mpamboly tsy ho voapiriny mihitsy izany kara-pifidianana izany fa misy efa rovitra, misy simba, misy very. Raha ny voalazan'ny lalàna mifehy fifidianana mahazo mifidy ny olona manana kara-panondro voasoratra ao anatin'ny lisam-pifidianana kanefa very ny kara-pifidianany noho ny kara-pifidianana atao hanamorana ny fitadiavana ny anarany ao anatin'ny lisam-pifidianana. Mila maka taratasy fanamarina ny anivon'ny CED kosa nefa ny mpifidy izay nahazo kara-pifidianana kanefa tsy mirakitra ao anaty lisitra ny anarany raha ny fanazavana avy eo anivon'ny ministeran'ny ati-tany. Manana kara-pifidianana indray ilay olona kanefany tsy ao anaty lisam-pifidianana. Zay aloha zany dia somary tranga mahavariana ihany zay satria raha ny tena marina tokony miainga avy amin'ny lisam-pifidianana no amoahana ny kara-pifidianana dia verina zany fa mety nisy défaillance kely ny système informatique teo amin'ny fanotana ny lisitry ny mpifidy ka dia tsy maintsy jerena ny anivon'ny CED zany ny anaran'ilay olona ka any izy no mahazo taratasy fanamarihana hoe ao anatin'ny base de données ny lisam-pifidianana izy sainga teo amin'ny fanotanany lisitra no nisy indrokely. No mafisiny teo anivon'ny ministeran'ny ati-tany ihany koa androany fa tsy azo atao ny mivarotra zava-pisotro misy alkôla ny faha-30 sy ny faraiky amin'ny 30 Jolay hantanterana ny fifidianana ben'ny tanàna. Ny andron'ny zoma ho avy izao izay andro tsy fiasana kanefa andresaka rama. Mbola eo amin'izay lafiny politika izay hatrany tsy mbola atoatony sy ny fanovana ny governemanta raha ny zava-misy ankehitriny no jerena. Ny fanovana ny firafitry ny governemanta izay isan'ny teboka lehibe ahafahana miroso amin'ny pacte de responsabilité na ilay fifanarahana fandraisana andraikitra araka ny fahitandro vondron-kery samihafa efa nilaza ny heviny mikasika ity fanapahany HCC ity. Ny filoham-pirenena raha teo tsy mbola nanaiky ny fisian'izay maro anisa vaovao efa niforony ny Tsimbazaza izay. Ho an'ny mpanohitra Lazara Zafiarson ny fototra ny angaina tamin'ity pacte de responsabilité ity dia mivoana ny lalàna. Erinirina Rabary. Taorian'ny fitsipaham-pitokisana ny ainga teny amin'ny anteny miram-pirenena tafatsangana ny NMP na ny nouvelle majorité parlementaire izay nivondrona ny natsolom-bavam-bahoaka 550. Izy ireo izay any maro anisa afaka mampifandanja ny hery eo amin'ny mpanantanteraka sy ny mpanao lalàna hatreto. Tsy miaiky ny fisiny izany nefa ny filoham-pirenena fa mbola hitady maro anisa vaovao raha ny fanambarana nataony tany Antsirabe ny farany herinandro teo. Io resaka hoe majorité io zay voizin'ny olona ao anatin'ilay hoe pacte de responsabilité io majorité io ny filoham-pirenena dia efa niantso ny hoe adao hivondrona majorité manodidina programme ny filoham-pirenena. Zay ny tena zava-dehibe
izany hoe raha ity fanambarana nataony ny filoham-pirenena ity dia mbola tsy vonina ny roso amin'izay fanoloana gouvernemanta izay ny tenany tsy nahitam-bokany noho izany ny fiaonana teo aminy sy ny vondrona armada tsy vonina iain'ny NMP izay efa tsy ekeny raha teo ny fijoroany ho an'ny prime ministre Velonarivo kosa tsy mbola misy fanoloana na fametraha-pialan'ny gouvernemanta ahina ankehitriny. Tsotra ny fitenenako hatramin'izay rehefa vita ny mission ny tsirairay dia afaka mandeha izy fa le fitenenana hoe matahotra tsy misy matahotra remanima eto fa rehefa tonga ny fotoana ilana ny anaovana an'izany dia atao izany. Efa nahazo toky ary ve zany ny prime ministre fa tsy mbola hoatoato izay fanamboarana ny gouvernemanta izay mametra-panontanianany amin'ny hoe iza ny tena sakana amin'ny firosoana amin'ity pacte de responsabilité ity. Ho an'ny Lazare Zafersan kosa dia sakana voalohany amin'izany ny filoham-pirenena ary efa hatrany amin'ny fototra ny angany ity fanarahana fandraisana andraikitra ity no efa diso lalana ny HCC. Ka raha mikasika ny pacte de responsabilité efa fantatra ny mpitondra fanjakana fa tsy manana majorité ao anatin'ny parlemanta. Noho izany tsy maintsy mbola hanodina ny lohan'izay député mbola azo ahodina indray aloha izy ary tsy maintsy hiandry an'izay satria mety veheveriny vahaolana zao miandry ny valiny communal zany hoe fifidiana be ny tanàna ka azahoana majorité anatin'ny Sénat dia amin'ny alalan'izay izy no manala ny parlemanta dia miala le pacte de responsabilité na zany na tsy zany didina avoakan'ny HCC dia io ndray mana-profo zany fa tsy manaraka ny didina avoakan'ny HCC ny président de la république sy ny rafi-panjakana rehetra. Na izany na tsy zany koa dia tsy azo ataony manao pacte de responsabilité amin'ny contrôleur sy ny exécutif satria tsy misy maha-contrôleur ny contrôleur na législatif ny législatif raha anao pacte amin'ny exécutif izy. Iray volana sy tapany taorian'ny nivoahan'ny fanapahan'ny HCC mbola tsy hita izay marina momba ity pacte de responsabilité ity. Mangina ihany koa ireo mpahalalana ary samy milaza ho tsy misy afaka maneho hevitra mikasika izany. Ny HCC raha teo tsy mbola nahazo mpanazavana na dia tsy hita mazava aza ny fampiarana ny didina avoakany. Tsy fampiarana didim-pitsarana iray izay mivadika ho eloka ho an'ny olon-tsotra manandrara eny amin'ny tribunal raha toa ka vitan'ny mihainohaino fotsiny ho an'ny mpanao politika didin'ny fitsarana anatanteraka izany. Ny fiangana ifotony sy ny fidinana ifotony kosa no isan'ny fototra hijoroany antoko malagasy miara-miainga androany kandida maro tamin'ireo kandida ben'ny tanànany Avaradrano no notsidian'ny filompanorina ny malagasy miara-miainga nandritra ny fampilezan-kevitra nataon'izy ireo. Ny kandida Randriatsara Faradera izay mitondra ny ilarana fahadimy ao amin'ny commune Ambohimangarova, ny kandida Randriamanantena Gabriel Roland izay mitondra ny ilarana fahatelo ao amin'ny commune Viliazo ary ny kandida Ramamondson Andry mitondra ny ilarana fahenina ao amin'ny commune Sabotsina Mehana. Famtinana avy hatrany iarana amin'ny Mikael Ramarla. Ny commune Viliazo iray amin'ireo commune mpamokatra aty amin'ny district Navaradrano no natrehan'ny Front National ny antoko malagasy miara-miainga androany. Tsy atory voanjo Maindravina Akifika, kandida efa niofana manokana momba ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ary manana ny fahaiza-manao akaiky ny vahoaka ary efa nifanerasera tamin'izy ireo hatrany. Kandida efa niasa ary navita ho an'ity tanàna ity, ben'ny tanàna lanim-bahoaka Indrony Sesy, tsy mena mijoro ny kandida malagasy miara-miainga raha ny fitanisana ny zava-bita no entina amin'ny fampilezan-kevitra. Tsy izany ihany nefa fa mbola misy ny vina hoenty mampandroso ary manana fandaharana asa mifototra amin'ny filàn'ny vahoaka ny kandida any an-toerana. Goavana indrindra zany dia ny fanamboaran-dalana izay mampifandray ny Sabotsina Mena sy Viliazo ary indrindra ny ho an'ny taranaka faramandimby dia ny fanorenana le lycée vaovao. Eto zany dia manainga antsika rehetra izay mijery izao télévision izao androtsaka ny vato malagasy miara-miainga larana vattelo izay misy ny tenanay sy ireo mpanolontsaina isaky ny fokotany tsirairay avy. Larana fahatelo amin'ny bileta tokany ity kandida ny MMM ao amin'ny commune Viliazo ity.
nahazo tombony tamin'ny fifaneraserana tamin'ny filoha nasionaly ny antoky ihany koa anefa ny mponina toana Ambohimangarova tsy vavao amin'ny asa fampandrosoana rehefa nitana andraikitra maro nanatanteraka tetikasa ho an'ny tanora sy ny sarambabem-bahoaka ny kandidà natolotry ny antoky malagasy miaramiainga larana fadimy ny kandidà Dera Randriatsarafara ololoavina ny tatsaho ny kandidà tsy maintsy atao mazava ny lalambarotra ary ajoro ny toeram-pitehirizam-bokatra ho saro-piaro amin'ny fiarovana ny tombotsoam-bahoaka ihany koa ny tenany. Jery fotony ny olana tena mahazo ny tatsaha amin'ity faritra Ambohimanga ity tsy voafehan'ny tatsaha ny vidin'ny vokatra rehefa miakatra ka rehefa miakatra ary indrindra rehefa betsaka ny vokatra miakatra dia latsaka ny vidiny ary zany mahatonga anay manana fotodrafitrasa atsangana ao anatin'ny mandat misy anay dia ny fananganana fotodrafitrasa fanangonam-bokatra iombonana mba ahafahan'ny olona zany mividin'ny vokatra vokariny. Maresy lahatra le hoe tena ampandroso fotony an'ireo tatsaha dia fidio le laharana fahadimy. Ny laharana fahadimy dia ny dimy asa io no isa lafatra indrindra nataon'Andriamanitra satria nataony isan'ny ratsan-tanantsika io entina miasa ary ny asa dia ny asa ny lehibe indrindra ary ny asa dia tsy maintsy atao miaraka raha anao an'izany zavatra fotodrafitrasa zany zavatra rehetrarehetra eritreretina ao atao amin'ity faritra ity zany dia tsy maintsy miara-miasa ny mpitondra sy ny tatsaha ary tena miara-miasa amin'ny fo madio. Nisy taorin'izay ny fanentanana tao amin'ny tsenana Alakamisy ny Ambohimanga izay niarahana tamin'ny filompanorina ny malagasy miaramiainga Ajo Andriananarivelo. Nandritra ny lateny no nanambarany fa ny fampandrosoana dia tsy maintsy miainga amin'ny vahoaka. Matoa izay manohana azy, matoa izy miara-dia aminay tsy hanolotra vato mafana aminareo aty Ambohimanga akory izay. Betsaka no milaza fa tia ny tanindrazantsika. Ny malagasy miaramiainga efa niasa tamin'ny andraikitra misy azy ary vonina ny mbola nateraka an'izany amin'izay andraikitra omena azy rehetrarehetra. Izay no mahatonga anay hoe tsy menatra ary samy joro aty Havaradrano. Fa ny tanitsika dia mba hampandroso an'ity tanindrazantsika ity, hampandroso ny komuninantsika Rapitso. Milatsaka amin'ny anaran'ny malagasy miaramiainga izy fa tsy ho ben'ny tanàna amin'ny malagasy miaramiainga ny nametrahanay azy ity fa ho ben'ny tanàna n'Ambohimangarova. Ho ray aman-dreny ho an'Ambohimangarova. Hiara iaina sy hiara iasa amintsika menakavy aty Ambohimangarova fa ny antoko sy izahay dia mpanohana azy ara-kevitra, ara-pitaovana, ara-pahalalana izay kely fantatsay izay no anjaranay. Nofaranana tamin'ny fandehana tongotra tao amin'ny komina Sabotsynamehana ny fanotronana ny kandidà Andry Ramamondson laharana fahaenina avy ao amin'ny antoko malagasy miaramiainga ao amin'ny komina Sabotsynamehana. Fifanankalozan-kevitra tamin'ny mponina nataony ity kandidà ity no nataony aloha izany. Ny antoko malagasy miaramiainga izay niezaka nitaizany vahoaka tamin'ny alalan'ny fandaharan'asa sy ny vinam-piarahamonina trano nandritra ny fampielezan-kevitra. Maloana ireo fampielezan-kevitra izay nanjakany fampisehoana sy ny fizaram-bola ary ny t-shirt tety sy teroa. Eo amin'ny pejy ny toe-karena kosa indray ny farana omaly ny fametrahana ny antota-taratasy safidianana izay ho talehin-jinrary vaovao ny kompania Air Madagascar manomboka androany kosa ny dépouillement tao ny kabinet misahana izany. Tsy mbola fantatra hatreto ny isan'ireo nametraka antota-taratasy ary miandry ny famoahana izay voasiva ny kabinet no anatanterahany filakevim-pitantanana misafidy izay ho talehin-jeneraly izay. Fa Nadia Dinavetrany iarahana amin'ny Lilira Biata. Manomboka androany ny dépouillement amin'ireo nametraka ny candidature na ny antota-taratasy ahafahana mangataka ny toeran'ny talehin-jeneraly ny orinasa Air Madagascar. Tsy fantatra hatreto ny isan'ny nametraka izany raha ny fanazavana mpikambana avy ao amin'ny filan-kevim-pitantanana.
Mbola any amin'ny kabinetra manao dépouillement ny antota taratasy ary mbola miandry ny valiny avy any vao hisy ny sivana taon'ny filan-kevim-pitantanana. Ratsiahivina nanomboka ny 17 ny volana Jolay teo no nisokatra ny fametrahana ny candidature ary ny farana omaly. Ny cabinet de recrutement Équation no mandray sy manao ny sivana amin'ny candidature ary manome ny valiny any filan-kevim-pitantanana. Fanapahan-kevitra ilay cabinet izay hitany hoe manome tolo-kevitra zany ilay cabinet nanao ny fisivanana hoe raha ny fahitan'ny cabinet azy dia ity ny tokony voalohany, ity ny faharoa, ity ny fahatelo. Dia omeny ny filan-kevim-pitantanana zany, dia ny filan-kevim-pitantanana no mandray ny fanapahan-kevitra farany dia manao ny fanendrena. Manao ny fanendrena zany hoe manolotra ny sosokevitra iny satria ny tale général-ny Madagasikara moa zany dia ny conseil des ministres ihany manendry azy. Dia mbola mandalo amin'izay lalana izay ihany koa. Anatin'ny 3 volana raha ela indrindra ny tokony hivaly io appel à candidature io araka ny fanazavana. Efa mizotra manaraka ny fiandrasana io tale général vaovao io ihany koa ny audit ara-bola sy ara-teknika ao amin'ny orinasa ankehitriny. Miankina amin'ny valin'io audit io no hirosoana ny famindram-pahefana eo amin'ny tale général vaovao sy ny tale général teo aloha. Ny audit zany resaka ny fantatsika tokony izy dia misy audit karazany anakiroa, ny teknika sy ny bola financier. Ka ny tena marina ny mpitondra teo aloha zany no anaovana audit dia izay valin'ny audit izay indrindrandrindra hoe financier iny no atao passation miaraka amin'ny tale général izay andimby-toerana zany zay zany tokony fipetrana. Zay mahatonga izy hoe ny tena izy dia hoe vita aloha ny audit fa araka ny teniko izay hoe tsy maninona zany fa atao manaraka iny zany ny passation zany ilainy zany. Ratsiahivina olona manana traikefa 10 taona amin'ny fitondrana orinasa, diplôma bac +5 amin'ny fitondrana orinasa na gestion d'entreprise na ara-barotra. Ireo amin'ny ankapobeny no voalaza ao anatin'ny appel à candidature ho an'ireo maniry ny tantana ny Air Madagascar. Fanarenana ny orinasa amin'ny olana ara-pitantanana sy ara-teknika. Isan'ny tao anatin'ny fifanarahan'ny filan-kevim-pitantanana sy ny syndicat mampiasa Air Madagascar ny tsy ampidirana ny resaka politika amin'ny fitantanana ny Air Madagascar. Anao ahoana ny vokatry ity appel d'offre ity? Ahoana ny oton'ilay voalaza fa tsy maintsy atao? Inona ny politika mazava anarenana ity orinasa ity? Eny amin'ny sehatry ny fampianarana ambony kosa indray mbola miato ny fampianarana sy ny asa fikarohana rehetra eny ambon-tsaina mandra-pahatonga ny vola izay takiany mpampianatra mpikaroka eny ampelantanan'izy ireo raha nambarany mpiambana ao amin'ny bureau national ny CSS androany. Ny fanarahan-dalàna izay naveriny praiministra hatramin'izay no tokony ampiariny amin'ny famaliana ny fitakian'izy ireo raha nambarany filohan'ny CSS hatrany fanadihadiana iarana amin'ny Andro Randrenarsoa. Na dia efa nahazo fampanantenana amin'ny famaliana ny fitakian'izy ireo avy amin'ny fitondram-panjakana aza ny mpampianatra mpikaroka mivondrona ao amin'ny CSS. Tsy hijanona amin'izay ny fitakian'izy ireo fa miandry ny fahatanterahany fitakiany dia ny andoava ny fanjakana ny volany. Mbola mitohy arak'izany ny tolona ny filan-kevitra nasionaly tsy ara-potoana izay ho tanterahiny ny mpampianatra mpikaroka manerana ny oniversite enina manerana ny nosy no anapahan'izy ireo ny hetsika izay ataon'izy ireo manaraka. Tsy eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambaratonga ambony intsony ny olana feo anivon'ny fitantanam-bolam-panjakana. Manainga foana ny fitondram-panjakana mba anao ezaka amahana ny olana momba ny fitakian'ny CSS satria raha toka misy ezaka ataon'ny fitondram-panjakana dia miaraka amin'izay zany rehefa tonga any am-posin'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra ny zavatra takiana. Ny tsy fampim-bola eo amin'ny fitondram-panjakana zany ny olana. Ka raha ohatra mahita vola ny fitondram-panjakana, atao malaky ny procédure dia mivaha faranjy aingana ny olana aty amin'ny anjerimanontolo. Ratsiahivina ny fampiarana lalana telo mikasika ny tambi-karama toy ny indemnité de risque, ny indemnité de transport ary ny indemnité de recherche amin'ny takian'izy ireo. Eo ihany koa ny lalana mikasika ny mari-karama vaovao mikasika ny mpampianatra mpikaroka. Efa nisy ny fitokonana fanairana indroa ataony nataon'ireto mpampianatra ireto saingy tsy mbola nisy ny any ny fangatahan'izy ireo. Antony dia tsotra tompoko ny fanaovana ny fanatanterahana ireo rahalanindreo ary ny praiministrantsika moa dia milaza matetika fa itsika dia tany tandalana noho izany ny fanatanterahana andreo izay takian'ny CSS dia anisany fanarahan-dalàna. Araka ny vaovao mandeha dia mety hisy fiantraikany any amin'ny fizotry ny fanadinana baccalauréat ihany koa ny fitokonana ataon'ireto mpampianatra mpikaroka ireto. Tsy mbola nilaza ny mikasika izany kosa izy ireo tamin'ity androany ity.
tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray sady tsy vonona no manao kilalao maloto ny ministerany fanatanjahantena 13 isanjato ireo atleta no manana iatrika ny Jeux des Îles sisa no lasa tsy misy ny vola 5 andro mialoha ny Jeux des Îles ao amin'ny Nosy La Réunion mikoropaka ny fanjakana malagasy omaly no niainga ny ampahany voalohany ny alakamisy 30 jolay ny ampahany faharoa ary ny 2 aogositra ny ampahany fahatelo tsy avy amin'ny fanjakana ny olana raha nambarany prime ministre fa ny amin'ny mpanome visa izany hoe ny ambasady atahorana ny valinilalao any ekipa pirenena malagasy raha ny fanazavany matianina amin'ny resaka fanatanjahantena fanadiadiany Michelana Narjona. Mizara telo ny fandefasan'ny fanjakana malagasy ny atleta malagasy hiatrika ny Jeux des Îles ao amin'ny Nosy La Réunion. Omaly no fantatra fa niala teto an-tanindrazana ny ampahany voalohany ahitana ireo mpanao baolina ny alakamisy zao kosa no hiainga ny ampahany manaraka ary misy ireo izay tsy hiainga raha tsy niala ady ho avy izao. Mandamafy ny prime ministre androany fa tsy avy amin'ny fanjakana ny olana nahatara ny fandehanana ireo atleta ireo fa avy amin'ny ambasady izay tsy namoaka ny visa. Ny tenako izay miteny dia milaza fa efa misy lasa hatramin'ny omaly fa milaza fa efa misy ny lasa ary misy ny mbola mety mandeha ray roa tavela noho n'inona noho ny resaka visa an'le olona tsy vita angamba. Izy arak'izany no mandaingana avy eo anivon'ny departemanta frantsay any La Réunion 10 andro lasa izay no efa nametra-panontaniana hoe vonona ny andray anjara marina amin'ny kilalaon'ny nosy ity ve i Madagasikara. Afaka ny fampitam-baovao avy amin'ny Frantsa tahaka ireo firenenkafa mpandray anjara efa ela no fantatra ireo tompona andraikitra ny fehim-potoana 17 andro tokony anaterana ny antota taratasy rehetra nefa taty amin'ny 10 andro farany vao mikoropaka isika. Sanalaza ny fepetra fandraisana anjara ny ekipa malagasy raha ny nambaran'izy ireo hatrany. Hatrito aloha mazava fa ahina tsy hamokatra ny ekipa malagasy raha ny nambarany Plomano Matianina iray nanontanianay. Mety ho fetraka an'izay amin'ny atleta zany eo amin'ny resaka performance en contre performance satria tsy tomombana ara-tsaina zany le atleta zao amin'izao fotoana izao fa mitebiteby io lasa tsy lasa ny visa vita tsy ho vita ahoana fandraisana ny voyage koa ohatran'ny ahoana dia efa avy eo misy fiatraikany be dia be amin'ny atleta mihitsy zany amin'ny resaka performance ary efa avy eo vokatra za aloha raha ny fijeriko za rery vokatra hoe premier place deuxième place sarotsarotra ho antsika malagasy amin'izao fotoana izao satria eo amin'ny fanomanantena hitako zany fa tsy dia tomombana loatra tamin'ity ho an'ny atleta. Kilalao ary ve ity Jeux des Îles ity sahandran-kandrana mazava fa tsy matotra ny ministeran'ny fanatanjahantena raha ny fanadina natao raha toka tokony ho atleta 520 no miatrika ny Jeux des Îles any La Réunion ny ray hatramin'ny 9 aogositra ho avy izao raika amin'ny 30 ihany izy ireo lehilahy 40 sy vehivavy 10 tsy nety nandray any mpanao gazety intsony ny ministeran'ny fanatanjahantena androany mampametra-panontaniana mpanara-baovao ny zava-misy lany nanaovana propagande ve ny vola tokony nitondrana délégation hatramin'ny 13 sy 300 ny azo any La Réunion no zara raha ny 13 isanjato ny atleta no zakan'ny firenena malagasy alefa tsy La Réunion. Izany ve ny politika entin'ny fitondram-panjakana mampandroso ity sehatra ny fanatanjahantena ity ahakaka ve raha toka zara raha mbokatra isika malagasy ny tena mahamenatra araka ny fitaranan'ny atleta maro dia ny efa nikarakara sy nandany-mbola nanaovana fanazarantena sy namorina ireo atleta 200 mahery ireo ny teto Antananarivo tato anatin'ny iray volana mahery. Fanazo mari-pakasitrahana avy amin'ny prime ministre kosa ny ekipa efatra mendrika indrindra amin'ny taranja rugby na ny baolina lavalava eto Madagasikara no ny ezaka nataon'izy ireo vola 10 tapitrisa ariary ny 3FB nahazo ny tompon-daka ny ranomasimbe indianina ny COSFA tompon-daka faharoa aty amin'ny ranomasimbe indianina trany ny FTM manandrombaka ny coupe du président sy ny super coupe ary ny TFA anaty azo izay voasokajy ho ekipe révélatrice manerana ny Madagasikara hiatrika fifananana ny velany kosa ny ekipa ny baolina lavalava eto Madagasikara amin'ny volana aogositra ho avy izao izy ireo izay nahazo ny laharana faefatra ihany koa amin'ireo firenena manana ekipa amin'ny baolina lavalava aty Afrika ilay atao hoe Awards.
iray tapitrisary ary isam-bolana izay no vola lany ny tompony fiara fitaterana iray isam-bolana amin'ny fikojakojana amin'izao fotoana manoloana ny faratsy ny lalana eto andrenivohitra. Ny ressort, ny amortisseur sy ny pneu no vo matetika raha ny fanazavan'izy ireo. Hatreto tsy fantatra mazava ny fotoana anamboarana ireo lalana eto andrenivohitra ireo raha ny fanadihadiana natao manodidina ny iray miliara ariary sisa no vola eo amin'ny ministeran'ny asa vaventy natokana ho an'ny fanampenana ny lavaka eto andrenivohitra. Maresaka avy any ivelany kosa indray azo any Cameroun raha mpitso ny filoha nigeriana ametraka paikady adinina amin'ny vondrona Boko Haram. Ny tombo ny fanafian'ny Boko Haram manodidina ny faritrada tato anatin'ny volana maro. Saika isan'andro izay nakan'izy ireo ny zazambehivavy ankeriny tao anatin'izany. Nisy ihany koa ny fanafiana mahery vaika nataon'ny firenena afrikanina anoherana ny Boko Haram omaly. Indro kosa hofitinina aminao ireo matoam-baovao tamin'ity androany ity miditra antsehatra mampandany ny kandida HVM ny miaramila amin'ny alalan'ny fampidirana ao anaty lisam-pifidianana ny zazavao eo amin'ny toerana samihafa. Voasazy ny lalàna ny lehiben'ny district, ny PDS sy ireo mpiasa mpanjakana ambony toy ny chef ZAP sy ny chef Cisco ary ny lehiben'ny fokontany maro manao fampelezan-kevitra hoy ny avy eo anivon'ny ministeran'ny atitany. Karapanondro dia ampy ahafana mifidy eny amin'ny fifidianana ben'ny tanàna ny zoma ho avy izao hoy ny ministeran'ny atitany. Efatrandro mialoha ny fifidianana mbola misaviritaka ny anivon'ny fokontany izay nilaza fa miandry ny toromarika farany avy amin'ny fitondram-panjakana sy ny senita. Nanomboka ny fitsiriana ary ny fanadihadiana ny antota-taratasy fidianana izay ho tale jeneraly vaovao ny kompani Air Madagascar atao anatin'ny 3 volana no ivaly izany. Manjavozavo kosa ny momba ny politika mpanarenana sy ny toy n'ilay audit ao amin'ny orinasa Air Madagascar io. Indro-patsahivonanao kosa ny fampahafantarana avy amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Cool TV ny zoma faraka amin'ny 30 ny volana 5 sy 4 arivo avy izao. Anarantsika mivantana ny fivoarany raharaham-pifidianana. Isy ny fampitam-baovao avy amin'ireo mpanao gazety samihafa avy any amin'ny faritra, eo ihany koa ny fampitana ny vaovao rehetra eto andrenivohitra sy ny manodidina. Tsara ihany koa ny mampatsiahy fa aroso amin'ny 7 ariva ny vaovao raha mpitso raha tokony ho amin'ny 9 ora. Dia ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no entina mamarana ny fampahalalam-baovao tamin'ity takariva ity. Mankasitraka fenonao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao raha mpitso amin'ny 7 ora ariva indray. Veloma tompoko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky amin'ny magasin Baolay. LPG vous garantit des résultats à corps et visage 100% naturels. En exclusivité chez Silhouette Institut, enceinte Tana Waterfront, un module. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Fantar revukaja Natura. Isanufkar la vernis Zafka, si beurre de karité. Natura, le meilleur de la nature. Ny fampahalalam-baovao ny arahanao tamin'ny Soka Vitre, magasin Baolay, Silhouette Institut, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, Nature.